Fomba fanaovana sola. Rinamako. Anisan'ny fisaorantsika any tompo Allah tsy toa ny fanompoantsika azy amin'ny asa ankafiziny indrindra dia ny sola izany. Hony tsy toa manao hoe tandrovinareo ireo sola sy ny sola afovoany ary mijoroa ho mpankatoa any Allah. Fa fantatra ao ve ny fomba fanaovana sola rinamako? Alohany hanao sola dia tsy maintsy miomana amin'ny zavatra maro isika. Izany dia ny fanaovana odo, fidiovana, ny fitafy madio, ny fijoroana amin'ny toerana madio ary ny fitodihana mankany amin'ny kibla. Avy eo, ao am-poko aho manao fikasana ny hanao sola dia manangana ny tanako roa tandrify ny sofina aho ary miteny hoe Allahu Akbar. Izay midika hoe Allahu no lehibe indrindra. Avy eo dia mametraka ny tanako havanana ambonin'ny ankavia eo amin'ny tratra aho ary mamaky ny Al-Fatiha. Avy eo mamaky andininy izay mora amiko ao amin'ny Qur'an. Avy eo miondrika aho ka miteny hoe Allahu no lehibe indrindra. Dia miteny intelo eo ampiondrehana hoe voninahitra ho an'ny tompoko ilay lehibe. Dia mitsangana avy amin'ny fiondrehana ka manao hoe maheno izay midera azy Allah tomponay ary ho anao ane ny dera. Avy eo miankohoka manao hoe Allahu no lehibe indrindra ary miteny mandritra ny fiankohofana hoe voninahitra ho an'ny tompoko ilay avo indrindra intelo. Avy eo dia mipetraka mahitsy aho ary manao takbir Allahu Akbar ary miteny hoe tompo mamela ahy mamindra fo amiko sy trano aho ary omeo ahy izay anjara masoandro. Dia miankohoka indray ary manao hoe voninahitra ho an'ny tompoko ilay avo indrindra intelo mandritra ny fiankohofany. Avy eo mitsangana hanao ny rakaa faharoa aho ary manao izay rehetra nataoko tamin'ny rakaa voalohany. Fa rehefa vita ny fiankohofana faharoa dia mipetraka aho ary manao ny tashahud hatramin'ny farany. Avy eo mitodika miankavanana aho dia manao salam miteny hoe fiadanana sy famindrapony Allahu aminareo. Dia mitodika ankavia dia manao salam indray. Raha toa ka telo rakaa ny swala toy ny swala maghrib dia mitsangana aho aorian'ny tashahud voalohany ka manohy hatramin'ny rakaa fahatelo. Ka mamaky Al-Fatiha fotsiny aho, avy eo miondrika, miankohoka ary mipetraka manao ny tashahud farany. Na mitsangana indray manao ny rakaa fahaefatra aho raha toa ka efatra rakaa ny swala ataoko toy ny swala hariva. Avy eo mipetraka ary manao ny tashahud farany hatramin'ny farany. Ary manao ny salam any ankavanana manao hoe fiadanana sy famindrapony Allah ho aminareo ary salam any ankavia koa. Manao hoe fiadanana sy famindrapony Allah ho aminareo. Araka izany dia nanatanteraka ny swala tamin'ny Allah araka ny tokony ho izy isika. Engany Allah handray ny fanompoana avy aminay sy avy aminareo ka ny fiadanana sy ny famindrapony Allah ane ho aminareo.